Ho antsika Toamasina indray izao. Seminera lehibe ho an'ny tanora, seminera ahafantarana amin'ny safidy izay ho avinao mandrakizay. Iarahana hampitandrina Andriamanana Hasina Lovaniaina, filohan'ny STK METM nasionaly. 17 mey amin'ny 2h30 hariva ao amin'ny CRJST Toamasina. Lohahevitra, Ny safidy lehibe eo amin'ny fiainana ho entanin'ny Serafima. Tongava maro, fa ny lalan'ny Tompo dia fantarina ao anatin'ny fahatakarana ny teniny marina. Aza adinoina ary, seminera ho an'ny tanora, ny 17 mey amin'ny 2h30 hariva ao amin'ny CJST Toamasina. Mpiara-miasa, Radio Fahazavana, Radio Sicel. Mpanohana. Service and Training Center Tamatave. HRT Deco, Mampiely Beboly. Nano Concept. Ndao daholo ary isika e!